Andriamanitro, ianao no ray aman-dreny manome ny sorehetra anazy ao anay izay anananay, sy izay toetra tsara ao aminay. Ko ampianaro izahay hakasitraka ny soa anomenao be fitia, ary misaotra anao amin'ny fonay tokoa amin'ny herinay rehetra, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tomponay, izay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Tompo, raha nahita fiteo amin'ny masinao aho, aza lalovanao fotsiny lahy ny mpanomponao, fa aoka angalana rano kely ianareo, anasana ny tongotrareo. Miala sasatra eo ampotro ity azo ity ianareo, dia hangalako mofo kely ianareo, ataonareo toanaina, vao manohindianareo ianareo, fa izany no nandalovanareo amin'ny mpanomponareo, dia hoy navalin'ireo, atao viary arak'izay voalazanao. Dia niverina fainga ny Abrahama nakeo anday amin'ny Saraka nanao hoe, faingana ianao, mangalala farinina intelo famarana, ditio ka ataovy mofo. Avy eo Abrahama dia nandeha faingana ho any amin'ny andian'omby, dia naka zanak'omby anankiray tanora sy tsara izy, ary nomeny ny mpanompony izay nahandro izany faingana. Dia nandray menatry nosy ronono mba amin'ilay zanak'omby efa nandrahony izy, ary narosiny izany teo anohan'izy ireo. Ary izy kosa nitsangana teo anilany, teo am-potikazo, ary nihinana izy ireo. Raha efa izany dia hoy ireo taminy, aiza Sara vadinao? Hoy ny navaliny, ao anday ao izy, ary hoy izy, hiverina aty aminao indray aho raha avy taona toy izao, ary hanana zazalahy Sara vadinao. Reniny Sara teo ambarabaran'ilay teo ivony izany teny izany. Izany ary ny teniko. Jesosy Kristy tompo, nanamasina ny fiainan'ny fianakaviana,
niaraka tamin'ny Maria sy Joseph ka ao sitrakao anie ny olona sy hiaraka aminay eto amin'ity trano ity. Mirafitra ao aminao dia mitombo tempolo masina ka engany ireo olona ato amin'ity trano ity mba ho rafitra ho fonenan'Andriamanitra ao amin'ny fanahy masina. Ianao na mpianatra an'ireo mino anao hanorina trano eo ambony vatolampy koa aingany fiainan'ity fianakaviana ity hifikotra amin'ny teninao ary hirahihina tokoa ka hanompo anao eran'ny fony sy eran'ny fanahiny izy. Ianao tsy mba nananahy izay tena tranonao ka nanaiky hiatrano amin'ny sakaiza tamin'ny kafaliana toy ny olo mahantra. Koa ireo rehetra mitady trano honenana mba ataovy mahita trano mendry ny maholona noho ny fanampianay. Avia teo ry tompo izahay mpanomponao, misantatra ity trano ity androany, koa mivavaka mitalaho ny sojanonao. Ingany ireo olona eto handrefa fialofana ianao rehefa mivoaka ny trano, ary faly miara-dalana aminao rehefa tafaverina indray, ary ho faly fa ianao ny tompo-trano mandrapahitanay fonenana vonina ho azy hasapatra azy any amin'ny tranony iray. Ianao velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Kalazana zao zava-dehibe sady masina izao, izy lay tsy hita maso amin'ny fomba mahandriamanitra azy, ianiseho hita maso amin'ny fomba maolombelona nay, ary izy lay niteraka talohan'ny taona rehetra dia nanaiky hanomboka fiainana voafetra tetỳ an-tany, ka nanarina izay lavo rehetra ho velona ho aminy mba hanavaoza rehetra izao, tsy hapody azy amin'ny laoniny ary hiantsony olombelona very hody aminy amin'ny fanjakany lanitra. Ka izany miarahanay amin'ny anjely rehetra, ka mideranao izahay faly mihody manao hoe Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitry ny hery rehetra. Masina, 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 masina ny Tompo Andriamanitry ny hery rehetra. Feno ny voninahitra, ny tany aman-danitra. Sana,
aneo ambany rafonao izahay. Ka sady afaka marakariva ankotana milamina safitebitebina toinona natoinona. Eto ampiarasana ny asambarana nampanatenainao sy ny fiavian'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra, anao manjakisa. Jesosy Kristy Tompo, ianao laza tamin'ny apôstôlinao hoe fiadanana novelako anareo, ny fiadanako nomeko anareo. Voasan'ny fahotana injerena fanofonoan'ny fiangonanao, eo sitrakao ny any ampiadana anay sampy niaraka ny sitraponao, fa ianao velona sy manjaka amin'ny fotoana rehetra mandraky izay. Fomba sika mianakavy mandrakariva ny any fiadanany Tompo. Ny kristianina manana toesan'ny lanitra dia miaina ny fitiavana. Ka rehefa miaina ny fitiavana sika dia hiova ho lanitra avao zao fiainana izao. Miara-mitsanga sika ifandrehitana na hifanome zany fiadanana zany eto amin'ny toerana Tia